Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 11 febroary 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 12 febroary 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa mila malina hatrany isika mpampiasa ranomasina amin'izao andro fahavaratra izao. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina, Ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Ho any Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vaingandrano. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 ary hananika hatramin'ny 2 metatra rehefa manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hisy tandrifin-drahona malefaka any avaratr'Itampolo, andrahona vitsy any Ikafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Andinim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja aotra faingo valo hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorambaratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotrika indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiodina avy any avaratra andrefana rehefa tolakandro. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotrika indraindray ny alina na ny vao maraina. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.